Naraba tupku, aluona narana on video, de manasanao, yabone, manasichaka tupku. Inona ny tena mety hoe tsy ambaratelo ny atsisaia satria raha miresaka klub tsika anisany hoe hany sekoly kitra malagasy na hatratra hatrany amin'ny hoe telopolo taona be izao inona izany ny tena tao ambadika ny bolida raha ohatra ka hoe tsorona ilay fanontaniana inona ny tena tao ambadika ilay fahombiazana izany iza ny tena mpanohana ny kluba tamin'izany fotoana izany a mety ny fitorahana ve sa misy orinasa ve a ekipa ny Bemasoandro fa nahavita nanao a ary mbola manao déplacement maro miatrika an'ireny fifaninanana na eto an-toerana hatrany ampitan-dranomasina ireny la tsy ambaratelo mihitsiny tsy ambaratelo ny atsisaia angamba aloha dia ny fitahian'Andriamanitra satria anisan'ny ekipa manankina manaky tanteteraka amin'Andriamanitra izay tao amin'ny atsisaia moa izany manana misy ary zay manana séance d'entraînement fotsiny hoe mivavaka dia zay angamba nitako tsy ambaratelo dia surtout koa ny dirigeant zany anisany na de teo ary misedra maromaro be dabe ny lalovany atrizay a dia tsy ny abandonna mihitsy sy soraky manokany eto i président Jasmina José Roland surtout ny président lehibe zany Ratsimbazafimanda zay tena nandany vola mankarena ny kiry zany mitazona an'la ekipa satria nisy fotoana ny ekipa fa tsy nisy résultat efa kitra fa ry zareo dia nanana perseverance foana ry zareo zany dia zay ngamba zay ny hitako hoe tsy ambaratelo ny atrizay ahy zany satria misy fotoana ny ekipa raha fahitako azy misy raha tsy teny fotsiny ohatrany hoe akademiny antsika tsy nisy mpitantana dia maty ho azy la ekipa ary be dabe ny club tsy nisy mpanoana ntsony dia maty ho azy dia zay ny hitako hoe tsy ambaratelonay zany anisan'ny nofinofo ny mpanao baolina kitra eto Madagasikara bolida zany hoe ilalao amina club any ivelany zany a asa raha tsaroanao misy voambolana malaza mihitsy tamin'ny fotoanandrony hoe oviana vao misy mpandrokombe mpividiombe tamin'izany mbola tsy pare ary tsika manao manokana azonao tantaraina ve ahoana nahitanao lalana hoe ny mpita ny lalao tany ivelany zany a azonao tantaraina ve kluba iza sy iza no nidiranao tany amboalohany taiza tamin'ny voalohany dia nandalo tany amin'iza dia nakaiza zany lay lalana mihitsy ny parcours nataoko ngamba aloha tao amin'ny atrizay afoana za jusqu' atramin'izao zany za tsy mba tia miovaova club zany mihitsy a fidèle amina club anakiray a na dia tamin'iza atrizay ary be dabe ny ekipa natanjaka teto zay efa tsy hita ntsony hatramin'izao ny nahakanahako a dia tao foana dia ny mpitantana tao amin'ny atrizay ahy moa manana fifandraisana tamina olona any ivelany ary par rapport amin'ny le hoe to manao tournoi any ivelany foana zareo dia lasa manana fifandraisana amin'ny ekipa andry zareo dia avy amin'ny alalan'izay no nahafahako misy fotoana nanao testa tany ivelany dia za koa nisy fotoana atao amin'ny équipe nationale nandritra ny jeu de zile nisy recruteur nahita zay hoe andehanao testa fa tsy lasa moa za tamin'izay fa olona anaki telo zay ny voasafidy tao anatiny dia za le telo zay ny tokony nandeha tamin'izay fotoana zay fa za voasivana fa de le anakiroa lasa dia voala fa hoe ny tena nafahako nandeha tany an-dafy aloha zany dia avy amin'ny alalany atrizay ahy foana e taona firy moa zany bolida no tany voalohany indrindra mihitsiny zany hoe tafiditra tany anaty club tany ivelany tamin'ny 2007 tany hoany ngamba après taorinany jeu de zile 2007 no nanomboka nandeha tany ala réunion fa talohan'izay a nanao testa foana tany ivelany fa tsy ilany mihitsy ahako tsy concluant le testa dia tamin'izay vao nanao an'le jeu de zile dia hitany le ekipa tao ala réunion tamin'izay hoe dia zay no natonga na nandeha voalohany asa raha tadidin'ny bolida fa anisan'ny zavatra nana ratsendrika an'izany bolida zany ary ianao a ianisia ihany koa tadidiko vosiketa mihitsiny asa raha tadidinao zany hoe kopi Bemasoandro zany manao kopi fosika tamin'izany fotoanazany ary nalaza be mihitsy ny hoe tamin'ireny fotoana ireny a marina ve zany sa diso a ianao anisan'ny tafiditra tao anatiny hoe nanao kopi fosika inona ny fanazavanao hitanao zany androany satria mba tratreto zany bolida tao anatin'izay taona maro zay non nisy fotoana nandeha ny sisondresaka ohatra zany misy ny nanao nisy ny tsy nanao fa bon za io ny taona akeo 86 dia
io a 86 hatrany fara fa miny responsabilité anzenanao io fa za tsy za do 86 hatrany farany fa ianao nafantana nefa ny fisiny zany zavatra zany nafantatra ny fisiny le izy tena misy fe zany fa le izy proposena ho an'ny CT anao e de samy miassume izy izy io aloha de na de nitazomiko 86 nanamarika ny tantara mpolita le resaka ohatrany hoe nampifilafila nandatsy anao équipe pirenena zany tamin'ny fotoanandro na filohan'ny fédération ny Yamady a inona no antony inona zany tena fototry ny olana teo aminao sy ny président Yamady a inona marina ny tsy ny fanarahanao tamin'ny Yamady satria rehefa tsy filohan'ny fédération tsony izy vao niverina ho équipe pirenena i Bolida izay zany tantara jerentsika tamin'ireny kanina 2019 ireny ankoatra amin'izay a dia nalaza koa hoe ianao sy Abel Anise a isan'ny aona moa fitsondalana azy isan'ny mpilalao mpikomo mikomo nareo amin'nysama zany a maneho hevitra anaty Facebook ary lasa karazana mpanome saina an'ireo mpilalao hafa mihitsy ny anareo mirahalahy ianareo rolahy izay isan'ny nanda tsy anao an'izany équipe pirenena zany mihitsy ny a teo aloha zany ny nana mialo ola izay keto fa ny anisy tsy fantatro sa rehefa tonga un jour izy man hoe invité de izy ny teny anazy fa tsy tirako ny anazy fa ny nako ny antony tsy nanaovako barea tamin'izay ny janonako valo taona no nijanona satria nakivy anahy le zavatra nitranga tamin'izay fotoana izay satria tamin'izany mbola tsy betsaka ny expatrie tamin'izany a fa zah ngamba de Jean Paul tadidiko tsara no expatrie tamin'izany vitsivitsy zay telo teo amin'ny tsy nihoatra ny dimy teo ngamba zay tamin'izay fotoana zay nanao matra tamin'ny Guinée zay Guinée Bissau mbola isa tsy haiko misy amin'ny Pascal Fendono tamin'izany resina ry rosy ray teto Mahamasina ry zareo tamin'izay de niakabetsahan'ny ekipa tamin'ny joueur tamin'izany moa avy eto toerana daholy de ohatrany hoe nalahelo kely fotsiny a tena tsy hoe nalahelo fa tezitra tamin'izay fotoana zay satria mba hoe naresy a tamin'izay fotoana zay sy Jean Paul tsy nitady hoe omeo prime zay fa hoe mba omeo an'le avy eto toerana le izy satria fantatra za fantatro tsara ny situation-ny mpilalao avy eto toerana niandro tao amin'ny ino ty hôtel eto Anosy ity zay ambadika Anosy tao le tsy tadidiko ny anarany Solim Hotel tao zay ny andro hoe andalo président Yamady zany mba hoe nangataka zay satria zay sy Jean Paul zany ohatrany hoe mba hoe ancien mba natao de mba nangataka hoe mba meo prime zay a na de ataoko fotsiny ara hoe hoan'le avy eto rirarirany teo zay tamin'izay fotoana zay de tsy tonga izy de nampalahelo anay fa tsy haiko efa alina be amin'ny firy alina de mba nalahelo zay sy Jean Paul de nanka lasa ohatrany hoe zay ny antoka frehana taxi andry zareo nandeha nody tamin'izay fotoana zay de de sorena tamin'izay satria ohatrany hoe a chaque fois zany ohatrany hoe bon zay zany fi privé anzay fa ohatrany hoe tonga ry zareo misesy tamin'ny 4x4 vaovao inona nefa zay tamin'izay tsy nahazo inona de zay no nahasorena anahy de zay no nahatonga anahy tsy nanisy pause kely tamin'ny équipe nationale zany hoe tena no lay fitantanana mbola kitra teto ny olana tamin'nyle izy satria oay de tena nandaha nasoana foana mantsy ianao fa tena hoe zatsy ianao sokajiny olona hoe reny le mampifilafila tamin'ny fotoana non tsy hoe naveny mety hoe zay koa zany fa mety hoe tsy nety ny réactionko tamin'izay fotoana zay satria niezaka hoe mba hampiovan'ny zavatra a fa mety hoe tsy zay le lalana tokony natao fa mety hoe resaka hoe fifampiresahana ny tokony natao tamin'izany koa mbola hoe tony fo tamin'izany fotoana zany satria nalahelo an'le namana avy eto toerana hoe satria fantatro tsara hoe mijaly tena mijaly mpilalao de zay no hitako hoe réactionko nety ngamba tamin'izany fotoana zany hoe fa tsy naninenanao nefa ny ve zany non tsy naninenatsy nanenina fa nahafahako ny banjinanoaviko le izy tena ty tena révélation ny angatahako amin'ny Bolida raha mba mety tena maniry a azonao mba tantaraina ve ny fomba fiantsonana reo ao anatin'ny hoe ho lasa équipe pirenena zany ohatrany ahoana ny mécanisme sy ny fomba rehetra ohatra tamin'ny kanina 2019 ireny iza no miantso anareo iza ny miantso anareo Nicolas Dupuy ve alosa ny fédération ny miantso anareo a anomana n'iny le 2019 iny satria efa nanomboka taty amin'ny 2017 sy ohatrany efa nisy matsa foana zany tsika manao ahoana ihany koa ny fifanarana
On a tenu les gens là, sans manonias, fin, puis là ça, ça, mais tu te trouves ça, même trouve ta houle, zan, et tu as fait une expérience, tu as fait une loco, mais si fana rana raboula ve, raboula quand tu es nature na zané, bah voyez zan des révélations, fanta tu fais Christian zan polisan, si en dingue toi, fanta one pour la kita no, amatici qui en battant bien zan zavat zané toi, mais si marna ve, mais ça que nous l'avait fanta avant, y colas zan, raté ou fanta ou équipe Pyrénées, refantion équipe Pyrénées, mettez tiennawa, famille tout pilalawa, fait semaine na kona semaine on nanara na pilalawa reno yetoa, fatikula sa inomar. Fait son anatam nini équipe nationale tam 2019 inga ba faneva nous contacter na volu andin. Ça tient ici le parcours taluan les qualifications 2019 les parages na ton jareo. Ny antsona fa neva hoe sandrikely misy manana chance ozy ny tenitsika anao kanina fa ahoana mazoto ve anao ivindao mba ampio ndao iverina ozy ny teny fa neva dia vao ny teny anahy fa neva dia ok nanaika aho dia taorianan'izay koa ny antso i Nicolas tamin'izay ny antso anahiko izy tamin'izay fotoana izay dia faneva aloha zany to de meko ny accord ke oke ho avy a fa i satria de Nicolas mbola tsy fantatro tsara izy tamin'izay de mbola nihezite a de miresadresaka tamin'ny faneva teo foana hoe nandresy lahatra anay izy hoe tena manana chance betsika ozy ny teny nanao kanina fa ndao mba une bonne fois pour toute ndao mba ho ataotsika ty mba hoe amin'le génération antsika efa ancien zany hoe mba anao kanina indray mpa mitantaratsika de ndao ivendao anao ozy ny teny de voilà zay no naresy lahatra na nanao kanina iverina tamin'le paria ohatrany ahoana ny fifanarahana mitovy daholo ihany koa ve ny mpilalao sa samihafa non amiko manokana angamba tsy tamin'ny génération anay iny tsisy hoe mandoy vola zany fa ohatrany hoe fiatsoana fotsiny mandresy lahatra miantso fa neva zany satria izy ny leader angatina nanana finahitana tamin'iny kanina iny hoe toko hoe mitovy discours amin'izay daholy fa tsy haiko sy zavatra any fa amiko manokana angamba ohatrohatr'izay daholo nandresen'ny lahatra ny mpilalao rehetrarehetra inona no mety azo fantarina ny anto tena ve nareo hatramin'ny aty amin'ny fanomanana aty amin'ny zavarananjo andresako zany ohatrany ahoana ny fomba fiasa misy an'ireny le expert tsony ireny dia misy mihitsy aza ny sasany mandeha jaidy privé ny club ny vinoviny miantoka an'ireny sa izy tenany sa raha azo fantarina bon vita amin'iny aloha angamba faneva tena nanao an'ny zavatra rehetrarehetra mihitsy izy e nandany vola tany posiny mihitsy ary izy tamin'iny préparation iny satria te hanao zavatra tsara izy dia niala vola posy mihitsy izy ary nitadiavana ny matériel sy ny kojakoja rehetrarehetra sy taditiko mihitsy ndraindray zay tsy de ample izy fa nanao ny hoafana izy a nahafahanay ny hoe nanana nahafahanay ohatrany hoe mba nanana an'izay équipe momba honorma ho an'ny équipe national zay après misy fotoana ny mpilalao any misy fotoana ny mpilalao miinvestira ao anatin'le izy koa hoe mba miinvestira mba mifanampy ao anatin'le izy fa tamin'ireny fotoana ireny za tsy nanana tsy mifanerasera tamin'ny fédération mihitsy tsy naheno mihitsy any existence fa fédération tamin'izay tamin'iny a fa ny olona ny fandraisako be tamin'izay ny ngamba tamin'ny fandraisanay joueura betsaka tamin'izay a dia faneva foana fa raha miresaka ny kanina 2019 tsika nahazo fanampiana ara-bola na prime ve ianareo tamin'ireny fotoana ireny a mety hoe ny aloha na nandritra na taoariny ny fifaninanana mihitsy no ohatra de raha ohatra ny izy dia mahazo fantany ohatra inona ohatrany non zay indray aloha talohan'le kanina tamin'le kalina iny aloha nisy malalatanana nanome nisy na malalatanana nanome dia raisinay an-tanandro foana dia nanomboka izay kalife iny vao nanomboka nisy be da be ny olona niditra tamin'izany moa nisy le élection présidentielle dia samy name daholo ny président anakitelo président Rajoel président Ravalomana président Rajaonarimampianina tamin'izay tsy haiko na tadidinao samy nanome daholo dia izy zareo teniny somme nomeny teo dia zay koa nafahanay mba hoe niaina kely tao anatin'le équipe nationale zany hoe ohatrany ahoana le niainana hoe sambany teo mitantara nanao kanintsika voasamba nanao kanintsika tafiakatra
quart de finale tsika otsy ny ahoana inona ny zavatra miafina tsy tanay tao ambatika ny rideau tamin'ireny fotoana ireny mety ho tany Egypte ve na tsy fantatro bon déjà le fotsiny aloha le qualifié tena vodivorona zay dia nalahelo kely satria tsy nisy hoe cérémonie be fa qualifié tsotra fotsiny tsy ohatra ny ekipa rehetra hoe qualifié dia mba nisy fety na ohatrany hoe nyerifirahany sakafo tamin'ny fédération na fifandomam-bera kely fa dia samy nody fotsiny vita la baolina ny arivana iny dia samy nody fotsiny zay fa tadidiko mbola ratso anaty ohatra ny nampirefy kely anareo ihany tamin'ireny fotoana ireny raha tadidinao a Oui, anisan'ny nanampy anay koa izy tamin'ny misaotra anao nampatsiahy anisan'ny nanampy koa izy tao anatin'ny talohan'le matcha contre Soudan ireny nandritra an'le qualification zany satria anisan'ny fiaferina aloha fa tena nitady sponsor iny izay parea tsy tenenao ko hoe kapitaine faneva nitady tena nanao zay tratrinyheriny izy hoe iza ny afahana manampy iza de zay ngamba no zay ngamba fifandonina mbera kely nataonay tao arinan'iny fa raha hoe venant an'ny fédération aloha tsy nisy mihitsy fa isaorana ary monsieur mbola rajona tamin'izay fotoana zay mba nanao zay vitany izy na miprime kely nanao niara fiarahana amin'ny sakafo farany tany Egypte inona no mety ho zavatra nitranga tao anatiny tao ndretradretra tao ohatrany hoana ny ambiance bidibe ihany koa ohatrany hoe ry 2020 zao tany amin'ny kanina vohita fa tsy tatỳ amin'ny zavaranando le ambiance niaraka tamin'ny expa misy loko kely ihany na dia tsy tena nahazo toerana ary bidibe zany malagasy tatỳ tena hoe tsy mbola nisy mpanao politika na vita ny teniny malagasy hoe mivoaha tao an-trano dia mitondra saina dia fa nareo na vita nampitambatra an'izay malagasy zay ohatra ny ahoana nandraisanareo an'izany any ivelany any eninareo ve ny akon'izany fito amby roapolo tapitrisa taty a Madagasikara tena hoe tao ambadika reo tena nisy zavatra tsy neritseretina teto tonga ho azy tsy nisy mpanetana teto fa vita amin'ny matsa dia feno analakely io a atramin'ny ray maraina amin'ny roa maraina ohatra zany ny ambiasa taty ahoana nandraisanareo mpilalao an'izany zavatra any ny ainanay an'le izy tany Egypte aloha zany a dia zay aloha tany zany ny aina tao anatin'ny resaka hoe stress foany e satria sambany teo amin'ny tantaranay koa na izay mpilalao ara dia stresse natao ohatra teny niatrika an'le lalao dia ohatrany varindrina foany tsy hoe varindrina moa zany fa ohatrany hoe sambany teo aminay mahita ohatra hoe miatrika zany dia ohatrany hoe zay zavatra miseho rehetrarehetra dia wao varindrina ohatrohatra zany foana zany ny ainanay tao anay nahitanay voalohany an'le événement be taty a Madagasikara angamba tao anaty bus zay vita matcha tamin'ny guine le nanao an'iny matcha iny dia samy reraka be tao anaty bus tao dia samy mijery facebook teo dia tamin'ny alalan'izay no nahitanay wao to fety be tany Madagasikara matcha nul ave tsika dia ohatra zao dia ziny le tao anaty bus nahitanay ny video voalohany iny natonga hery lehibe ho anay a no nanao performance be tatyo tao arinana iny satria hitako ngamba samy reraka be daholo zay tao tsisy mifampiteny zay tao anaty bus ohatrany hoe reraka dia ohatrany tsy tadidy ngamba izany nahitan'le video nampiseho anay voalohany hoe zao ny ambiance aty a Madagasikara dia samy nalefa teo daholo izy dia nijery teo daholo dia ohatrany hoe nahatoshe anay mpilalao zany le izy a dia iny depuis an'iny le soir an'iny zay tena ohatra zao dia nisy ohatrany firesahana kely ngamba entre nay joueur dia nanomboka teo tena nampousse be anay ny événement iny farany faranantsika ny kanina anisan'ny expo be any bolida ny baolina matinao izay asa presina ao ve zany metrotsika an'iny a mba tiako izara kely ianao napozina ihany ve reny a hitanao zany tsika tsy tena hoe nanana tena hoe atako place be hoe mipetrapetraka be na hoe tena nisy ballon arrêté be tena hoe mipetraka zany fa baolina matinao zao dia anisan'ny baolina tsara indrindra tao anatin'ny kanina sivy ambin'ny folo sy roa arivo hatramin'ny gola moa ny fitahanao ohatrany ahoana ny ainanao an'iny a nanam-panirinany zany hoe amony baolina any amin'ny kanina zany ve bolida tsy fantatro bon ianao rehefa mpilalao anao surtout rehefa joueur any aloha ianao dia manam-panirina ny afaty mamony baolina foana fa ny ainako tamin'ny matcha iny ngamba aloha rehefa ny ambony terrain anao mila concentré du début jusqu'à la fin zany e dia mila manana misentira zavatra ianao
de zanga matamnina lafitafitra kely zareo nanao pressing taria de vo hitako ny déclenché pressing ny attaquant efa neva scarolus tamin'izay tany amin'ny côté tany ilay izy de zay rehefa ohatra ny hoe déclenché pressing ny attaquant de mila manaraka daholy a de zay no nanarahako an'ilay attaque iny de kanjo moa tonga atao amiko tsara de nety ilay izy fa zay zany zavatra zany zany ohatra ny hoe zavatra santevanao eny ambony terrain rehefa manao pressing ohatra zay a de tsy matoritory mijanona tena fa lasa ohatra ny hoe manao pressing de lasa mikrety raha tsy nanao pressing zao za tamin'iny a de lasa tafavoaka fotsiny le olona de lasa fermaina fotsiny ny pressing nataon'ry zareo de zay no natonga nany hoe hitako ry zareo ny déclenché ilay izy de nanaraka de sapy eo izy ny vazaha zay de ohatrany ahoana zany hoe maresy nigeria anisan'ny ekipa matanjaka ty afrika tena resiny resitsika nigeria ouais za aloha niainako tamin'la izy vao nafaty an'la izy aloha zany tao anatin'le ohatranyreny zaza very reny ako tena tsy hitako zay tao anatin'ny fraction de seconde angamba nitamberina tao anatin'ny saiko daholo ny parcours nataoko rehetrarehetra hoe tena tankatsaka nanao baolina de androany mafaty baolina amikanina zay no niainako tamin'la izy a de vita amin'ny baolina de latsadra nymaso teo amin'ny ban teo a tamin'izay fotoana zay satria la niakatra be ny émotion ako tamin'izay hoe nafaty taty amikanina za zay mijery amin'ny telefona mijery amin'ny telefona de zao jeren'ny olona amin'ny tele sady surtout nafaty de latsadra nymaso teo amin'ny ban teo a tamin'izay tamin'ny vitamatra tamin'izy nigeria iny tsy maintsy ndresantsika kely ny lasa bolida mba ahafahana manatsara ny oavy satria tena mila hatsaraina tokoa ny oavy raha ny zavatra misy amin'izao fotoana zao a reny loha ny zavatra nisy tsy azotsika ho ditsy hita tsika nefa tsy afaka hijanona eo amin'ny sivyambiny folo sy roa arivo fa ny baolina kitra dia mandeha dia mitombo ny boakely teraka ihany koa memisy isan'andro ary memitombo avolenta zany ti an-tany fotsiny a hoe androanytsika amin'ny fampiresaka io a ny laza zany bolita fa hoe tsy hanao ekipa pirenena intsony a nisy adezerana ve tany hoany inona ny antony fanapaha-kevitra tsy nisy olana ve tamin'ny mpitantana na fédération na ny kôtsa tsy fantatro mety hoe mitovy aminazo any anisia koa satria nanao video ihany koa anisia tena hoe naratsy izy na fevitry ny petit baolina kitra sy ny sala am'izany a tena tsy iverina ekipa pirenena ntsony ve bolita ny aloha zany ho teneniko anao eto gasikara tamin'ny tsy hoe zany tsy te hanao ekipe nationale fa ohatra zao zany natonga nanjanona e tamin'le alepoka nitondran'ny mpanazatra teo alohan'ny nicolas teo Eric Rabesandratana talohan'ny voantso ekipe nationale izy efa hoe voantso anizy fa mbola tsy officiel hoe mbola tsy navaka officiel de niantso ana ny mpiara-miasa taminy tamin'izay fotoana zay ny intendanteny hoe izy ny any hoe bolida ozy ny teniny za zao ny andraikitra za subressanté le olona tamin'izay fotoana zay de za miantso anao ozy ny teniny Eric fa mazoto ve anao iresaka aminazy de nyteneko hoe mazoto aho a fa azaovy miantso anay izy de tapaka de adiny ray tao arinan'izay izy ny antso anahako de fantaniana voalohany napetra bon se présenté moa présenté izy tamin'izay fotoana zay de manana fantaniana ho anao ozy ny teny fa afaka mamaly ve anao de io ameno anao za fantaniana voalohany tamin napetrany tamiko angamba tamin'izay hoe mbola mazoto ve anao no ekipe national de nafaliko hoe tena mbola mazoto foana ho aza ho any ny fireneko non mametraka an'izay fantaniana zay ozy ny teny fa hitako ianao manohana nicolas dupuis azavaiko aminao a ny antony anohanako any nicolas dupuis voalohany indrindra ho aloha izy ny mpanazatra na vita ny antso anahko nandritran'izay valotoana zay nijanonako zay hoe ndao hiverina amin'ny ekipe national de manana respect ho anazy aloha noho izay ho a faharoa manarak'izay aho a tamin'izay fotoana zay ngamba mois de mai izy tamin'izay niantso anahko de tamin'izay fotoana zay nanana ny qualification mondiala zay mois de juin mbola maintenu mois de juin le qualification fa tamin'izay ilay izy naembotra fa mbola maintenu mois de juin izy tamin'izay fotoana zay de mois de mai de avy restany etamatavy zay tamin'izay fotoana zay de niteny taminazy aho hoe manohana anazy aho a satria ho sarotra ho anay mpilalao raha ohatra ny hoe
mois de mai, on est allé dans deux semaines, on est allé nos qualifications en Coupe du Monde. Des années, nous on a connu ça. Oui, t'as joué même le dernier fight, le match en mois de juin, t'es manouva, c'était à ton fédération. T'es c'est où on a connu ça? Fan fi personnel, c'est ni fien à n'en aller, t'es si tira comme ça, t'es non t'es n'écoute pas mes amis, moi je m'en fous. Face à moi, ni Antoine ni Anouana connaissent. Aïe, vous vous entendez, n'a pas encore vous entendez, mais ça va, mais ça ne sert que mais ça va, mais quoi, vous entendez, zan. Et n'a des mondes, ça que ouais, Fantanina ouais, lui il n'a place non, ou il n'a pas ça, tu sais que technique est urgente. Et va clair à tam nazan les. Et tam qui est Fantanina, faran tam zéwe, bon la man la Fantanina fait non vous entendez. Manna fantanina, oui, manna fantanina va. Ah oui, c'est qu'il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été en train de se faire. Et national mule oula de wen do yon ato ani tran nove ouzen ten tam se fe no man na jardin ten ten ke no c'est toi ti am ksane afando te tav na retour na afa ko tran zay OK ara ouzen ten fa ina to matukana we aza to ti tran non ti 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 anto manukana we non ti otsne ti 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 ko so de la erche to nulla we maninis na ti tran ko no izany ni tsune na pariana otran fa loko ni mitira neutre fona de sa vano mresaka otro zay. Ok, de nan dem plan, am samedi, ouz un ten tika zane fa planifié anem resto gas, elis, no a tota o pari de samedi, machin, de ok, ok. De fogan groupe WhatsApp, to anate le groupe WhatsApp, niri, titre le groupe WhatsApp, e pari a eric rapisan datan, de to anate en ze groupe set, et je me suis dit, wow, fa ok, zan, si tu. Suma alouan le nomé am se izo e panazata tam se de sumata o louan se nan de fa mesa son nyanso cha yo annule le rendez-vous tukun fionan le tukun nyonan ay samedi zan de nanomboka teo tsy nanana vaovao tamina azotsony mandraky ty androany Tchin tin zany ve tsy fantatra tampoka anao dia tout des tout vient nul dia tsana nahita listy ny barriage tsy tao anatiny zany ve anao fa amiko manokana aloha tena tsoriketo a manapan otrany amiko izy tsy nanana problema amiko izy fa mety misy olona any ambadika any tsy haiko a fa raha araka ny firesaka izy aloha dia tsy manana problème amiko izy ary hitako hoe c'est un bon gars ozy ny fitenenana zay fa tsy haiko zay zavatra nitranga tany any ivelany tany dia taoriana zay moa zany nezahana niona foana zay hoe nampionna za koa moa niteny tamin'ny fédération hoe mba zany eo a manaiky rehefa tsy voantso amin'ny équipe nationale ary anisan'ny zavatra iainan'ny mpilalao zany tsy fantatra mba tiako ho fantatra fotsiny hoe inona ny antony ahafahako manamboatra ohatrany hoe raha performance dia hoezahko amin'ny manaraka ohatrohatra zany zavatra mba tiako ho fantatra fotsiny dia ny fédération moa tamin'izany nisy représentant fédération teny hoe mila mionanareo dia miona dia mila tonga aty amin'ny fédératy amin'ny bisy ianao tamin'izay ny misoverandreo to amin'ny bisy tonga tany a mitsokana foana izy mpanazatra eric rapisandra to e dia efa prévu tamin'izay hoe amin'ny telo tonga atao amin'nyroa tsy tonga izy fa mahita anay izy dia miverina dia hoe tsy afaka andray a ohatrohatra zany dia nytena nampiome be anahko tamin'izay foana zay a ny inaugurena ny stadiny paria za amin'io tany amin'ny vacance miaraka amin'ny famillako amin'ny vacance dia natsony zareo hoe invité anao fa mila miakatra ty a paria anao androany alina miaraka voyage amin'ny paria miaraka amin'ny voyage amin'ny paria dia miala tany amin'ny sud a tamin'izay nandeha minody tonga atao gaga be izy nahita anahy teny amin'ny aéroport dia nanontany tao fetazao hoe que fait lalainay ici dans l'avion
Et kaka peu fa sanga tsy manana droit iakatra tao anatin'ny ty avion ty na tsy pilalao ary ty bon nampimiana mo zay resaka izay olona hoe niteny an'izany olona avy eny mitatitra sa ienao mihitsy ny feo an'ny non olona mitatitra message nasion'ny olona anako le izy nasion'ny olona anahy le message dia meme fotsiny amo tamin'izay dia teo amin'ny enregistrement izy mitsoaka anahy foana satria za ty resaka be aminazy hoe afahako hoe inona marina dia tamin'izay moa hitako tamin'ny gazety mamoaka gazety izy nametraka mpanao gazety tamin'izay hoe maniny bolida ny tsy antsoana dia miteny izy hoe hitako tamin'ny gazety hoe bolida fantatro loatra fa efa ao a paris fa mba te hiteste joueur hafa fa izy ny lista mbola misokatra foana dia gagabe aho hoe hatramina blesse na tsony tao mpilalao efa six mois tsy nanao baolina misy tao Thomas Fontaine na blessé tamin'izay fa tsy nanao baolina William Gros tamin'izay fa six mois tsy nanao baolina vo antso tao dia za tsy tao anatin'le izy dia nanomboka teo any supposé question amin'izay hoe ianao ve tsy matsapa hoe no lay fanohananao any Dupuis no mety hoantin'izany satria misy any ny video a misy any ny latsika teto amin'ny aldivia nisy toana ny tafaresaka mihitsy a dia tafapetraka hoe rahatsorona mantsy a lasa ohatrany hoe nisy clan ny mpilalao sy ny petit bolina kitra mihitsy tamin'ireny rara Nicolas Dupuis ireny a ny any vela mantsy rehefa isorona amin'ny toerany mpanazatra anankiray a matianina dia mangina zany fa ny teto amintsika tena nisy clan ary nanao karazana manipulation mafy mihitsiny a ny clan taty amin'ny Dupuis taty fantatritsika ary tafidratra amina resaka politika ary zany tsy afenina aminao zany bolida raha mihona fa fantatra ao zany na mety hoe hodinao falina ary satria tafiditra politika mihitsy ny lisy tao anatin'le izy a mety hoe izao izy zao tafaverina zao Nicolas Dupuis a fa tamin'ireny fotoana ireny ianao ve tsy mieritreritra hoe noho izay le nisy clan zay dia anao tafiditra tao anatin'ny clan Dupuis mety ho anton'izany zavatra zany oui mety tafiditra tao anatin'le izy ary noho ny anton'le video nataoko iny fa mety to dia iny video iny zany nandraisan'ny olona an'le izy nandraisan'ny tao amin'ny fédération le satria moa tsy afiantsika hitantsika ireny mizara roa ny fédération tany amin'le parti iray nefa tsy fantatra zareo inona marina tokony nanadiadatra zareo inona marina le antony tsy nanohanako any hoe nanohanako any Dupuis fa tamin'ireny safidinao mihitsiny sa nisy fédéra mpikambanyty fédération naprisika anao na nona izy Dupuis mihitsy nyteny mitenena lalaina satria betsaka ihany ianareo ny expa zay tranainy sy zokony a tamin'ireny de kana 2019 reny fa misy tsy miteny ny sasany be dibe ny tsy ny resana ny safidiny tsy anyo hevitra na ry amada ry ravelson be dibe tsy ny safidiny tsy suppositionne mihitsiny zany fa ianao nyvoaka tao anatin'la fangina zay ny lazako hoe safidinao manokana ve sa naprisian Dupuis sa nisy olona naprisika anao za aloha zany dia eto mpahabemaso eto ny tenenako anao fa za zany di mialatsiny am'la tenena fa tsisy raraiko tsy hoe tsisy raraiko zany fa ohatrany hoe ahoana zany fomba itenenako hoe za rehefa manao zao dia tsisy hoanare ly izy dia asomeko hatramin'ny farany fa ary za olondehibe za tsy mety amiko zany hoe olona miteny anao hoe ataovy zao dia ataovy dia lay araka nyteneniko anao teneniko tamin'ny ana teo hoe fiainany Dupuis sy ny ananyana zy jomen fomo izy la fitenenana tamin'izany fa za rehefa manao zava dia zarere ary misy tena tsy afiainko anao misy mipilalao mitarika hoe ndao anao video fa rehefa tonga tokoa ny tokoa dia mitsita fa ny anah moa zay inony anahko iny inony anah dia nataoko dia nasumeko hatramin'ny farany a fa za ndray tsy za zany tsy miditra clan amin'izy an'izy zany e ary fantatry ny eo amin'ny fédération tsara zany ary raha manaraka n'ity fandarana izy dia fantany tsara hoe za tsy manipule an'iza n'iza zany eo amin'ny fédération fa za zany ohatr'izay foana edy ary raha tonga amin'izao toerana zao a dia noho izay za rehefa misy zavatra tiako tenenina dia teneniko ary za tsy baikoana izan'iza tsy hoe meno aho mandray fa rehefa hitako fotsiny hoe tsy mety ilay izy a dia miteny ahko anisan'ny olana anankiray sa raha tadidinao nisy video anankiray izay nalaitra amin'ity bola kitra ihany ko nisy fotoana ianao blessé tamina lalao ianao voantso ekipa pirenena tesitra mafy ianao tamin'izay fotoana izay satria hoe tsy nisy ny raharaha any ka tesitra tramin'ny club zay nisy anao ny paris fc tamin'izany fotoana izany ary namoaka teny mihitsy ary hoe tsy hamelanao ilalao aty amin'ny ekipa pirenena tsony satria tsy nisy ny raharaha na ny fédération na tsy nisy ny tsitika nisy an'ireny aveu ireny navoakanao mihitsiny ka zay andro hoany ny angatahako an'izay révélation avy aminao izay hoe fa inona marina ny tena zavatra misy ao iainanareo amin'ny ekipa pirenenao a tena noho ibolida ve nisin'izay sa hoe be dibeny koa mpilalao tratran'izany tranga hoe maratra aty amin'ny lalao a iraisam-pirenena dia manana olana hatrany amin'ny kiva ny farany
Ny nalo zany hitako fa tsy haiko zay blessé sa zany any a vao vita le match tany Côte d'Ivoire iny blessé tany a de tsy nisy ny raraha moa zany e fa nody fotsinody a de nandeha nody a mpanazatra jupu ny resaka tamiko tamin'izay name vitan'iny name courage anahy fotsiny izy de anisan'ny mbo niantso kely anay izy tao anatin'ny semaine nodina iny tapres an'le tamatavy iny ary ny zavatra tena nitouché anahako aloha tamin'izay fotoana zay de nanatsony président de la république anahako vita le matcha tany tamatavy iny tamin'izay fotoana zay de niantso anah ny président de la république zay ihany ngamba ny olona niantso anahako tao anatin'izay nanohana anahko a de isaorako lehibe ho anazy eto satria nisaotra anay izy hoe blessé ny fa eniko hoe blessé anao ozy ny teny tsy afaka manao baolina elaela ianao fa mariko fisaorana avaty amiko izy ny teny de anisan'ny mandray prime ho azo ny mpilalao ianao a tamle matcha tamatany tamatavy iny zany de nahatouché anary izy satria izy nohatriny hoe mba niantso anahako any fa tapres an'izay a six mois ngamba za tsy nanao baolina fa blessé tsy nisy ny raraha anniversaire ko ary tamin'izay fotoana zay a tsy ohatrany hoe tsy souhaiteny tao amin'ny fédération fa mpilalao hafa bon anniversaire fa rehefa tonga teo amin'ny toroko de zapena de misy fotoana koa talohan'izay le za le blessé iny tsy ohatrany hoe tsisy resaka mihitsy zany efa za ekeko hoe mety hoe sorenamiko ny fédération tsy mampaninina fa anisan'ny hoe membre atao anatin'ny football kitra malagasy tamin'izany a de ohatrany hoe ny baleny zareo fotsiny amin'iny zany lesona tena tiany bolida nampitaina tao anatin'iny vidéo iny a non tena nylesona tiako ampitaina tamin'izy fotsiny zany hoe narasa tany amin'ny équipe nationale lako au fait niteny ianao teo hoe mitesitra amin'ny Paris FC au fait ny zavatra nyandrasa amin'ny Paris FC fotsiny zany tamin'iny a mba hoe antso avy any amin'ny fédération satria avany a no blessé hoe mba hoe mialatsiny aminareo zay fa blessé ny ekipa ny joueur anareo a fa Paris FC ne tsy hitady vola ty amin'ny fédération mihitsy hoe aloaviny ihanyny Paris FC manana ny staff médical any stoto izy dabany fa juste fotsiny hoe le fahalalam-po mba mampiprévenir any zareo hoe blessé ny joueur anareo fa inona mba afaka ataonay mba juste fotsiny zany mba manao kely an'zay fotsiny geste kely zay fotsiny fa tsy nisy za moa tonga tany a bedibedibedy a vo convoqué ny mpanazatra convoqué ny président convoqué ny directeur technique de voilà de raha tatioriana moa le nisy an'le polémika be iny hoe za tsy anao bary asa lefa sitra anah tamin'izay fotoana zay a le talohan'le matcha tany Etiopie iny de tena ady be ny anasy ny tao amin'ny staff amin'ny Paris FC tamin'izay fotoana zay satria tena tsy nanaiky mihitsy nisy an'le hoe covid aloha tsy mahazo mandeha équipe nationale de vao mai koa nisy an'izay zavatra zay alina efa tamin'ny roa maraina angamby zay mbola nanao fivoriana débat tao hoe tsy mahazo mandeha zany sdrikina hoe za tsy maintsy mandeha tamin'izay fotoana zay moa zahay hoe mampifilafily satria nanao video tamin'izay hoe tena tsy hoavelan'ny tsy afaka mandeha moa fa zany zavatra zany moa zavatra any ambadika tsy fantatry ny vahoaka izy zany fa vita matcha Paris FC andro alina zay de nivory zay tamin'izay hoe ho alefandrareo any Etiopia satria de zay le teneko anay jusqu' hatramin'ny roa maraina zay ngambatry zareo vo nanaiky tena efa ora farany zareo de ny ampitsoniana moa toa de nandray vola nakany Etiopia tamin'izay fotoana zay fa Paris FC tamin'izay tena tezitra be de je pense que anisany koa tsy naprolongeny zareo anay tsy nyprolongeny zareo anay satria tena hoe ohatrany hoe tena mifamaly tamitry zareo mihitsy a tamin'izay fotoana zay noho intrangy iny hoe za tsy maintsy mandeha amin'ny équipe nationale fa za koa fin de contrat fa hoana za koa tsy maintsy mandeha amin'ny équipe nationale zao de nisy ohatrany hoe clash kely tao amin'le fivoriana tamin'izay fotoana matsiaro victime ave bolida raha miresaka Paris FC tsika satria tena tsy mprolongena tokoa ny contrat anao tao a taoariana andeha ny tsanga ireny a amin'ny akapiany fotsiny zany amiko manokana aloha natsiaro narary kely a satria tsy teny fotsiny hoe Paris FC tamin'iny fotoana iny ngamba ny joue monté Paris FC tamin'iny nanao barage zay akoatrany tsisy idirako hoe resabola le izy afa mba mitantara fotsiny hoe akoatrany prime very tao anatin'izay six mois zay prime anay moa prime be prime anay prime de victoire
tsindraisiko nefa zavatra ohatrany hoe considération fotsiny mba nyandrasako tany fédération ohatrany hoe mba manao appel kely dia mba ohatrany hoe nampitony an'izay zavatra zay nefa tsy nisy moa le izy fa anisany malahirana aminareo mpilalao anatin'ny ekipa pirenena diso manome lanja loatra ny mpikirakira facebook nareo a ary matetika ary manao video mamaly an'ireny olo ireny a matetika iteny ambony kianja lay frustration a anisan'ny victime zany ohatra ianise farany teo nyresaka an'izany a be de be ihany ko hatramin'ny babasy ary lasa misy réaction zany any amin'ny facebook a zay ny lazako hoe ny professionnel ohatranareo ve tena hoe mifantoka amin'ny resaka vava ny atao hoe mpikirakira facebook zay fantatro tsara ny fotopisaina malagasy mpijery baolina sy ianao tadidiko ny ainan'ireny toraka tavagny teny mahamasina tamin'ny fotoanandrony zay ny tiako tenenina hoe ny professionnel sahala aminareo ve mamelanja an'izany satria rehefa mandeha le lalao iraisam-pirenena amin'ny maha ekipa pirenena dia hita eny ambony kianja le fijerenareo facebook ary ianao ary misy fotoana moa zany tena tsikirain'ny olona mihitsy ny hoe avaomaty ary bolita mbola mavita miconnecta foana ozy zalahy misy olona ary manany any hoe mba jerevo ny sary cristiano ronaldo fa tsy mba misy sary mikitika telefona fa bolida raha ikitika telefona ohatra fotsiny zany tranga anankiray zany resantsika ma ahoana moa ny afantaran'la olona gaso hoe cristiano ronaldo tsy mikitika ny telefonany hitantsika angambo ireny rehefa le mialao amin'ny bus ny mpilalao anankiray dia mankany investera manana an'ity mitondra ny telefonany izy dia ataoko hoe ahoana ntsika ty andeha hoe miankina mpilalao io misy mpilalao tia mijery andre misy tsy mijery andre ny amoa fa mahazatra anah la izy efa onze ans ngamba za professionnel efa mahazatra anah la vavan'olona efa rode amin'izany angamba fa miankina am'la mpilalao io dia amin'ny anise micomprendre any anise satria raha izy no voateny amin'la izy je pense que fa haiko tsara anise tsy mampaninina anazy la izy fa rehefa manomboka mikitika ny mahatoshe any ray aman-dreny reny sy ny fianakaviany ngamba ataoko efa ohatrany hoe efa mihoatra min'ny fefy la izy a dia micomprendre anazy amin'izay fotoanazay fa fantatro tsara izy fa raha anise tsy miraran'zay vo raha hoe izy no hoany amin' izy a fa manomboka mitoshe any surtout moa ny reny zay iny sisa ny ananany di toko hoe micomprendre anazy satria tsy zakany ohatrany hoana andraisan'ny bolida an'le hoe efa veteran efa antitra be ajanony amin'izay efa tsy mahavita miazakazaka tsony fa tady hobe kibo so ihany loha andro any loha zany zay mijery fa zany tsy nahita kibo mihitsy a non ny andraisako an'ireny tsy za ho raisiko normal fosa zany tsy zavatra normal efa 36 ans any efa 36 ans fa 36 ans mbola manao baolina ihany aloha atreto mbola nafita napiakatra ny ekipa koa atreto aloha fa ataoko nga many amin'ny many amin'ny club sasany ihany misy an'izany 36 ans zany daholy fa farany sosoi tamin'la video nataonao io zao nisy toana tena sara tadidinao nanao maty sa teo mamasina ka mantsika tsy nanaiky ho anao ange premier titulaire ianao fa hoe somary tsy en forme dia namaly amin'izay anao tamin'ny facebook hoe zany natao hoe professionnel rehefa fantatra hoe marary a dia tsy mainsista tena hitako niakatra be anao dia zay ny tenehako hoe eo amin'izay le hoe fitondratena ma tsy mitovy amin'ny eny an-tany katsakatsony mantsy nysy stady misy anao fe fa tena hoe professionnel ianao nefa ny manome lanja an'izay le facebooker zay mihitsy au fait hitako problème fotsiny ngamba le olona misy tsy mahafantatra an'le hoe ohatra ny ahoana marina zany nenay zao any amin'ny professionnel rehefa hitanao hoe misy gène ny vatanao dia miteny amin'ny staff médical ianao hoe misy gène dia tena hoe tena tsy ary zany zavatra any rehefa miteny an'izany ianao any professionnel dia tena raisin'ny zareo tena important be mihitsy fa tsy hoe tezitra zareo fa mandeha tiako maninona ny tsy manao fa mahany fa tena ohatrany hoe zaran-jareo reo anao tena miteny an'izany tsy hipenalize an'la ekipa dia miteny tamin'izay tena tsy dia nyzoro zay mahazatra anahko rehefa misy gène dia miteny dia za koa moa nisy fotoana efa niteny tamin'ny nicolas tamin'izay fotoana zay hoe zaho a depuis tsaiko tsy taditiko ngamba tamin'izay fotoana efa niteny taminazy aho hoe maso zaho a mbola masoto équipe nationale foana fa meo place amin'izay ny jeune fa tsy mampaninina anao a zaho atao remplaçant fa juste fotsiny hoe mba miencadré an'la jeune manoro mame zay expérience ananako an'izareo fa zany remplaçant zany tsy mampaninina anahy fantany tsara zany fa zavatra marina ny zany e 36 ans za efa veteran fa
Mbola mafita aloha zaho hatreto e, mbola mafita any amin'ny clubako fa zaho amin'ny équipe nationale efa nametra-pialana, fa aleo place au jeune amin'izay amin'ny équipe nationale. Fa amin'ny ankapobeny efa ny ve iny farany teo iny ve ny saison farany Ipolide amin'ny mampila aloha, satria amintsika mifampiresaka izao aloha efa tany amin'ny championnat amateur ihany ianao Ipolide a. Taorianan'le tsy nahavoantsana tamin'ny fitondrany Eric Rabesandratana iny dia efa nanapa-kevitra hoe tsy hanao intsony. Na dia tsy nanonseko officiel risa tsy de nefa nanapa-kevitra ny entourageko any nafantatra an'izay zavatra izay. Nisy fotoana ray efa nijanona 6 mois teto a Madagasikara. Ninona ny antony nahatonga na miverina? Ny antony nahatonga na miverina satria ny tao anatin'izay 6 mois zay miverina ny anatra tany any France zany. Verina ny anatra dia ny fianarana ataoko tsy maintsy mila club, mila mitondra club zany ianao. Et ça tombe bien moi tamin'izay fotoana izay satria les clubs ananova koa mpanazatra ny eto amin'ny Paris FC ilay izy mpanazatra ny équipe réserve. Dia miantso anahy foana izy nandrindra nyzaho vakansa taty Madagasikara hoe mitondra club ohatrazao ozy ny teny fa ndao mba mila ny expérience anao fa mba hapio zay andeha lavidavitra kokoa. Dia ny teny hoe nao mbola tsy zaho a tena tsy mazoto mihitsy fa nijanona tsy hanao baolina intsony aho a fa hiverina hianatra amin'izay. Insisteny foana dia mivoaka amin'izay tao anatin'ilay fianarako hoe tsy maintsy mitondra ekipa anankiray ahako ievaluena ny zavatra ianarako zany. Mianatra entraîneur a, mianatra management des sport, dia tsy maintsy evaluena amin'izay a. Dia zay no natonga nanapa-kevitra niverina nanao verina indray zany au bout de 6 mois hoe niverina nanao baolina. Dia kanjo moa iny tafakatra National 1 zay, zay divisionna fahatelo. Dia faly a tamin'ny faly. Fa amin'ny ankapobeny aloha no manahirana kely mantsy karazana club sokajy ambany kokoa zany raha miteo aloha zany le misy anao amizao a. Mitadidy fotsiny ato tsika zao a, tena hoe atsany amin'ny Saint Pierre Soise a, ny Saint Louise a, FC a, ny CS Avion FC a, ny Paris 13 Atletico a, ny RC Lens a, ny Paris FC a. Somary ambany kokoa zany le amizao le antony lay safidy mihitsiny le fifondrana mihitsy mitsa hoe zay zany hoe tapitra tseo zany ny de haut niveau zany ny grand club zany tapitra tseo a vita zany ny atao hoe carrière tena hoe professionnel Ipolide manomboka manalasy sisa sy miloto vokatra sisa ve zany. Ouais, au fait ny tena nahatonga nanijanona koa tonga amin'le fotoana hoe tsy te andao amin'ny famiako intsony a, satria teo nandritra an'izay karrierako zay ngamba mandeha foana dia tsy eo anilan'ny zanako sy ny vadiko foana. Dia ohatrany un moment tonga tamiko le hoe teo akaikin'ry zareo foana. Na tamin'izaho tamin'ny Paris FC ny nisy équipa professionnel anaky fa lavitra anala izy dia tsy te hisaraka amin'ny vadiko a zany hoe zah hipetraka any, zah hipetra-jery dia nefa mivadiko miasa ao a Paris. Dia ohatrany tsy mety amiko le izy. Dia naleoko le Paris 13 Atletico ny eo akaikiny misy anay 15 minute an-tragnoko. Dia zay koa no anisany ohatrany hoe nandrisika anahy nandeha satria mety amiko tsara izy eo akaika tsy lavitra ny fianakaviako. Manahoana ny resaka rabola tsy miditra fatiantoka kely ihany ve? Non, tsy nyresaka nandana kokoa zany. Zaho zany tena mila kokoa andry zareo noho zareo mila anahko e, satria zaho mila an'izay club zay a. Tsy resaka rabola tsy hoe resaka zany loatra. Fantatro ny karama mpiara-milalao amiko amin'ny Paris 13 aho fa tsy mampaninina anahko fa juste fotsiny araka ny teneninao toko hoe sady prendre plaisir, satria tao anatin'izay 6 mois zay koa ohatrany hoe misennuer koa tao an-trano satria zatra nanao baolina avao. Dia ohatrany anisan'ny mietsika eto mba tsy ho beky mbola araka ny fitenenany zareo hoe any dia mba mitaizataiza tena. Mba hidirantsika ny zavatra misy amin'izao fotoana izao a, nety ve aminao zany namerenana ny Nicolas Dupuis a ho mpanazatra indray zany ny ekipa pirenena mpariana Madagasikara? Amiko manokana aloha zay ny safidin'ny zareo tao a, zay no safidin'ny zareo tao. Dia ohatrany hoe ny avantage ianahy kokoa ry satria ao anatin'ny mila expérience amin'izao fotoana izao raha ao amin'ilay fianarana ataoko e. Dia ny antony natsony Nicolas ananga mba fa hidy fantany aho hoe manao an'ilay izy dia natsony aho hoe hanampy anazy. Dia mba mpisolage anazy koa mba hahafahany miconcentre amin'ny que baolina fotsiny. Dia mba mizara ny tasiny zany mba hahafahako
mandray experience sy manampy anazy amin'izay amin'izay koa izy mba hahafahany mifantoka amin'ny baolina fa tsy mifantoka amin'ny zavatra hafa koa zany. Ka zay indrindra mantsy amin'izao fotoana izao mbola milalao ianao a, araka nambaranao teo fa natsona zany ho isan'ny anatevina staff teknika ny Nicolas Dupuy a. Za aloha te antany hoe izy ve no niantso anao sa ianao no nanolo tena tao anatin'ity amin'ny maha staff teknika anao ty a? Inona marina moa zany no tena andraikitra ao ao ihany ko a assistant Nicolas Dupuy ve ianao sa mpanolotsaina ny Dupuy a, sa ilay ino ty le atsontsika le hoe interlocuteur amin'ny mpilalao sa tsy fantatro? Ny antso anahy izy satria fantany hoe le manao an'le fianarana dia tamin'ny voalohany aloha zaho hoe natsona hoe en tant que adjoint dia niteny taminazy, niteny tena moa moa zany tena za niteny anazy za directa foana amiteny anazy za hoa tsy raha tsy azoko ny diplômako tsy afaka anao an'izany a diplôme d'entraîneur fa za tsy présenté son diplôme io zany fantany tsara rehefa miteny arahiny tsara ny toetrako fa tsy anao an'izany aho a. De fa raha to ohatra hoe tianao amina en tant que staff misy be da be ho any zavatra tokony hitako tokony amboarinao amin'io eki ao amin'ny équipe nationale ao fa aloha hikarakaran'ny joueur manao ohatrany hoe intermédiaire ny joueur sy ny mpitantana fotsiny. Zay zany le tena ndraiky zay ny tena ndraiky zao de manoronoro kely ana zany de fois tamin'iny le groupement kely ny rahany iny hoe mba manoronoro kely hoe zao zao fa resaka teknika zany tsy dirako misafidy joueur manao composition zay andraikitra anazy any zay fa mikasika an'ny joueur ty fotsiny hoe ohatrany hoe mirassurer joueur mba ho en confiance en joueur raha misy etahitan'ny joueur tsy hafahafa na hoe misy malaizy ve ianao hoe misy mbola niaraka ny lalao taminao nefa ny anao ty staff miresaka amin'nylala justement tsy misy ohatr'zany ve sa hoe non tsisy justement zay zany ohatrany hoe satisfaction ako tamin'le recrutement fara teo satria zay nyteneniko dia narahandry zareo tsara satria niteny azao hoe manomboka androany dia busy anankiray ny rahan'ny joueur fa tsy ny loco ary dia ny expat ary de tout de narahandry zareo le izy teo aloha nisy an'izay nefa misy an'izay le izy busy anankiroa zany no mitondra mpilalao rehefa andrena tamin'ny andronay ary de tsy mety amiko le izy fa expat rehetra ry de ny loko rehetra ty ohatrohatra zay le izy de tsy mety amiko zay zavatra zay efa niteneniko foana moa de tout de nanaraka na atable amin'ny sakafo ary de tout de nteneniko satria zay ny anisany hitako hoe force anay tany amin'ny kanina angamba tena mitambatra be zay tsisy hoe ty ihanina ty ihanina fa tonga dia nitambatra daholo zay dia ohatrany hoe tena mifakahazo be daholo ka sao dia eo amin'ilay teny vahiny sy ohatrany manana olana kely ohatra ny lokona tsy zany koa ao anatin'le tokony jirena ve ohatra zany koa ao anatin'le izy koa zany ao anatin'le izy fa zavatra detail kely zany fa nitiako tenenina fotsiny zany aloha hoe mba tiako isintegra daholo na ny loko manao mpamakany amin'ny expat dia ny expat manao mpamakany amin'ny loko dia zay no ohatrany hoe satisfaction ako tamin'iny zany fa resahana hotoizina le izy amin'ny manaraka fa ianao teo nanazava fa hoe manao fianarana zany sy fiofanana ho teknisianna amin'ity tontolo ny baolina kitra ity any frantsa fa tiako fantatra ihany ivoaka ho lasa inona zany ianao rehefa vita ohatra le fiofanana na le fanadinana inona zany le diplôma mety ho azonao a inona no tanjonao hiditra ho teknisianna amin'ny kluba any frantsa ve sa andray andraikitra amina kluba eto madagasikara eto sa andimby any Dupuy mihitsy sincèrement aloha atreto tsy fantatra zay avoaka ny ampitso hoe fa alaiko fotsiny aloha ny diplômako BEF izay brevet d'entraîneur de football izy afahana mitondra équipe nationale équivalentna licence A eto Madagascar angamba le izy de formation mandritra ny heritaona le izy any amin'ny ligue-ny football any France ao Paris formation mandritra ny heritaona de mbola tsy tafiditra moa zany efa nanao test d'entrée satria mafimafy ny diranao am'le izy de miandra mivalan'le izy a hoe voray sa tsy voray de amitsika am'resaka zao ouai mbola amin'ny fin début juin angamba le izy vao satria misy mbola misy partie koa manao examen manao test d'entrée amin'ny fin juin zao de vitan'izay vao avoakandry zareo daholo le olona zay nanao examen daholo satria tsy be da be no raisina am'le izy satria be da be koa ny ancien pro sy manao an'le izy de nanao natokony examen d'entrée de miandry valina hoe naresy lahatra an'zareo ve zany satria fa tsy manana vina anokatra sikolon'ny kitra eto Madagasikara ve bolida to an'ireo le mpilalao niaranylalao taminao zany ohatran'ry fanivima zao manana ny 67 city ry abelanisi sy ry taxa sy ohatran'zany zany non tena efa elany nanampanirina zay ary nisy sarny nisy fotoana fa
efa nisany niditra tao amin'ny 67 city tao e, efa parrain zareo nisy fotoana fa nisy fotoana le nisy an'izay olana kely zay de niretire amin'ny resaka baolina kitra mihitsy atao anatin'izay fotoana zay, tena nanao pause kely mihitsy a. De zao a zao miverina de misy école de foot zay ao Kazomanga, namako générationko taloha tamin'ny Paul Bokotany no mitantana anazy, de manisan'ny mampihetsi-poana satria avy eo Kazomanga tsako manampy kely ny ohatrany hoe jeune eo Kazomanga amin'ny resaka baolina zany, amin'ny resaka sport, de nahatouché anah ilay izy de niditra ao anatin'ilay izy a de manampy andry zareo. Azonao ambara kely ve inona moa le club satria ohatrany haniko tô amin'ny sabotsy zao a etsy amin'ny kianjany Andohalo ianao tô ohatrany hanolotra matériel sotra ohatr'izany amina club ao Kazomanga. Tsy fantatro tô sabotsy amin'ny sivy sa valo izy teo iny sabotsy sabotsy maraina manomboka amin'ny fito. Le club Amine anaran'le izy AAMI ankizy na Kazomanga amin'ny lalao, zay ny anaran'le club a. De zay no ezahako toanana zany a, de za no parainy amin'izao fotoana zao, de vao manomboka zay vao structure kely vao manomboka zay a, fa miezahana no hitondra lavitra an'le l'école de foot. De nanapa-kevitra nampiandry zareo hanome ame zay avaty amiko zany ame équipement d'entraînement maillot baolina ho andry zareo amin'ny asabosy zao. Enatra no resantsika amin'izay ary ny parian'i Madagasikara tian-tany fotsiny aloha hoe aloha ny fahitanao hoe andreny vokatra lalao roa zay nainantsika teo ireny satria efa staff teknika zany no miresaka amiko eto. Raha fahitako an'le vokatra voalohany aloha za tsy tany Gana zany hoe tsy haiko hoe ohatrany ahoana ny ainandry zareo tany Gana fa sarotrarotra ho atsika iny matcha tany Gana nanaraka tamin'ny telefona taty, sarotrarotra ho atsika iny matcha iny satria tena ohatra ny hitako nietofen'ny Gana mihitsy tsika tamin'iny matcha iny. De miterain tanteraka de tena zay ny tena hoe tena sarotra ho atsika fa le matcha teo Angolan no niainako. De nahavelom-bola anahy le matcha satria le araka ny teneniko anao hoe zay mba niteneniko tamin'le mpilalao surtout moa le ancien niaraka tamiko Ray Andravelson Ibrahima Mada, de mba tafapita tany amin'le mpilalao koa ta hoe mba ohatrany hoe mba mila tena mitazom-bola tanteraka mihitsy tsika amin'io aloha akana confiance, de niezaka nanome confiance tanteraka amin'ny mamy gervais zay mpilalao niaraka tamiko sy Berajo, de mba ohatrany hoe nanana confiance kely ry zareo nahavita ny tam-bola fa tsy le ohatrany le tany Gana le to de midekage any aloha de miverinao ihany ny bola de nahafinaritra anahy satria ny nanaraka an'izay consigne kely zay nomeko zay ry zareo. Fa zanatrany izy anefa ny ahoana ny fahitanao an'le niveau mihitsy niveau amin'ny Barea zany amin'izao 2022 zao a raha mihoatra anareo tamin'ny 2019 zay niatrika an'ireny kanina ireny. Niveau tsy hoe niveau moa zany fa fahitako anazy fotsiny hoe raha mikompare an'le anay tamin'ny 2019 zay tamin'ny 2019 ane ohatrany hoe efa matoy daholo zay tamin'iny fa tsy tenanao ke fa zatra ady zay nga manitako différence amin'le izy. De le génération amin'izao mbola zandry kely daholo zareo a, de mila accompagnena tsara fotsiny, mila entourena zany zareo, mila entourena leader, mangataka an'izay leader ao zany hoe mazoto loha ohatrany hoe anampy satria fantatra hoe manana ny talenta atsika fa mila an'izay mila entourage tsaratsara zany, na ny ao amin'ny Barea zany mila entourage zany na mpanazatra na ny mpilalao surtout. Ny misy fitenin'ny fanevima zay rehefa vahinko teto to anao zao izy teo hoe efa fin de génération ozy izy vita ny anareo zany zay nanao ny kanina rehetra aza manantena an'ireny ntsony zany amina ho avy a nanomboka nanao karazana transition kely ihany Eric Rabesandrata na hitatsika tao anatin'le izy a farany teo tsika zany raha ny configuration farany teo a de tena ataontsika hoe loko no 60-70% andreo Barea zay ny teneko hoe mazaka an'izay niveau international zay ve izy ireo a raha ny fahitany bolidasy efa niatrika an'izany atao hoe international zany. Amiko manokana aloha tokony azaka ry zareo fa mila zay le nteneko anao zay mila olona compétent a miantouré an'ry zareo, tsy tena hoe za compétent fa mila olona
mpitondra zany e surtout moa le Orange Pro League zany bon de mila mena valeur kokoa zany Orange Pro League e mila ny joueur ny avy eto toerana sy ny io zany tournoi anatsika eto aloha de mila valorisena kokoa io zany afahany satria ny afahany mpilalao hoe azakany afrikana de mila valorisena ny eto amintsika aloha de mila tena manana rencontre matetitetika ny Orange Pro League ohatra ny c'est ressorti son c'est avavoka aminazy io zany mba ohatra ny manao rencontre any Afrika kely zany mampiakatra ny satria ny anazy ohatra ny na izay ara ny championnat any France tsy mitovy amin'ny miona amin'ny ety amin'ny équipe nationale rehefa dendendray zay na izay ara tamin'ny génération aneny a sahirana kely zay satria zatra n'le championnat any Europa zany zay ohatra ny hoe resaka baolina teknika papapa fa rehefa ty Afrika teknika sy angovo be ny aty mila matanjaka zany de tena misy fotoana zay tena sahirana de zay ny tiako tenena hoe mila hizarana zany zay zavatra zay fa fantatra ao tsara hoe ny lesoka ho atsika aloha zany a de ny tsy fampihinana zay atao hoe fampivondronana zay tena tsy fantatra hoe mitady mazivy enareo staff na miracle fa mpilalao mbola tsy niaraka ny lalao tonga de eo am'le lalao iraisam-pirenena voatafiaraka tsy manana matsa miko atsika na ny ray aza misy andreny fenêtre zay omeny fifa reny a zany rehetrarehetra zany tsy tsapanareo staff e zany a inona no mampatonga atsika tsy mety matafavoaka an'izay sa olanany amin'ny fitantanana eo anivo federation na ve raha ny fahitako anazy aloha resaka finiavana le izy ngamby satria nasy tamin'izay talohan-kanina 2019 iny aloha tena isorako any lova raha misa manana zay nanana finiavana lehibe tao anatiny na vita nanao matra préparation zay nanao tamin'ny Kosovo nanao tamin'ny Togo nanao tamin'ny Comore hoe finiavana tena anao zavatra ary mba za zany mba fandriko mba olona manana zay finiavana zay ohatra ny rolova reny no hoe mba miditra ao anatin'ny staff koa zany satria manana relation izy manana any de ohatrany am'izao ohatrany isaky misy fenêtre fifa tsika tsy manao tsony mihitsy tsy manao fa tsy haiko hoe tsy haiko a hoe vola ve ny tsisa hoe le finiavana te anao an'le izy ve ny tsy misy fa zavatra rehetrany hoe rehefa misy finiavana de vita foana e fa mato zay izy tsy anana an'izay de mety zay mahatonga an'le izy tsy misy ngama ary ahoana ny fahitanao andreo loko zay natsona afa-po ve ny staffy tao anatin'izay lalao anakiroa zay a mety mbola anatevina ny fehtsoana ho an'ny eto toerana ve ny staffy za aloha tsy ny avian'ny mpanazatra afa-po izy tamin'ny arak'izay resaka nataoko taminy ma afa-po izy za koa afa-po satria le nyteneniko anao teo hoe mba mila anao encadrena kely le loko de tsy nitsanga menatra rahatrareo depuis an'izay satria lasa ohatrany hoe za zany tena butiko anatin'le équipe nationale am'izao ohatrany hoe tena hoe mila misintegra tsara mila tena miimpose ny joueur mpilalao avy eto toerana manana qualité a manana taleta fa tiako asorona am'zareo zany le hitanao le hoe timide kely tonga any amin'ireo groupement de le mila mipiripio non de zay zany tiako zay ny tena tiako ohatrany hoe mission tiako atongavana zany hoe tiako isimpose kely ry zareo satria manana ny place ny mpilalao avy eto toerana any amin'ny équipe nationale zanatsana zy nefa mety afaka manome vaovao fanampiny any ve bolida momba ny tsy fahatongavany metanira za koa izy teo fontaine boyer i marco ihany ko tsy tonga afaka manome fanampanazavana avy anao satria be loatra ny olona manontany a ny antony tsy nahatongavan'izy ireo zany tao anatin'le lalao reny nefany voantso andrafitra ny ekipa romain metanira aloha miresaka amiko matetika blessé romain metanira zay no mahatonga anazy nahirahantsika malalina any amin'ny club any ary izy tsy manao maro koa vao miverinavy blessé izy a de zay le nyteneniko anao hoe mahaprofessionnel anazy a fantany hoe tsy ho assumeny le matry de miteny izy hoe tena mbola tsy prêt physiquement de aloko de zavatra ohatrohatra zany hoe professionnalisme ohatra zany thomas fontaine angamba tsy de nahazo nouvelle anazy fa nyeniko fotsiny hoe lizy tsy manana club fin de contrat izy de mitady club mafy izy am'izao fotoana zao de matahotra izy sao de ho blessé
de tsisy club haka izy avy eo izay ngamba ny antony dia fifabe ngamba ohatrany hoe le volan'ny dalana ohatrany hoe tsy nahatonga azy izay ny resaka iaingo aloha satria tokony anao vola la réunion madagascar la réunion izy a dia lasa ohatrany hoe madagascar paris de paris la réunion dia tokony ngamba ohatrany hoe reraka micomprendre anazy hoe trajet be kosa zany efa le matcha sy efa akaikikely efa akaiky Manahoana kosa indray ny fahitany bolida mabe sy tafy izay andreo expa izay voanatsoana tamin'n'itya lalao anakiroa ity naresy lahatra ve ary efa misy ihany koa ve ny karazana fitiliana atao amin'ireo renfort a amintsika mifampiresaka izany a ahoana ihany koa ny kandry jotsara ary morel sy ny salamanjany zany zay le araka ny teneniko anao teo ngamba hoe za tsy miditra amin'nyresaka teknika aloha tsy miditra amin'ny teknika fa dupuis daholo ny responsable an'izany hoe enefa mba mety ho fahitanao fotsiny mantsy mba antanfa amiko pilalao afa-po amin'le afa-po amin'le zavatra nataondry noentindry za le expat fa mbola je pense que mbola mahavita plus kokoa no zary zareo mila mahavita plus kokoa zay fa misy zavatra kely mila rectifiena kely aho dia mety zava mbola mino fa mbola mahavita plus que zay ny performance atrany ny zavatra tonga dia hita mety hoe tsy teknisianna mbola kitra ny tenako fa enao fotsiny mahita zany misy zavatra be dibe tokony travaillena tany amin'ny asa na entraînement zany resaka na resaka pasy blocage tsy fantatro zany fa ohatra ny tena hoe mikorotana kely zany tsika indrindra moa le gana moa zany tena nahitantsika an'izany zavatra zany a tsy zany teny aminao fa tsy nihoatra ny anankiroa ny atao hoe pasy vitatsika zay fotsiny ny mpiandry aratony ganary a any amin'ny fahinina amroapolo minitra vao fantatro hoe mafikelika ny mayony tsy fantatro zavatra ohatra zany zany inona no drafitra asa entiny stafy anatsarana ny barehany madagasikara amin'izao andro mety hoe andro faharoa moa zany tsika ny fifantsana ny kanina ho an'ny côte d'ivoire io a mety ho foezaka sy ny lavitra ezaka mihitsiny zany mba tsy entihatra ny atao hoe performance ny zoera fotsiny ny mpanazatra fa tena isy hoe ekipa ny milalao baolina eo zany fa lasa mitehitra an'izay fotsiny tsika rehefa tonga zay ny resantsika hoe fenetra ny fifa zay a na ny journée ny fifa mba afaka eona amina cluba misy maro samihafa zany ala amin'ny cluba misy azy ihany koa ny mpilalao a azo averina ve reny fiarahana mientana maritra mikalina sy nyreo groupement tsy fantatro zay zany tenako hoe drafitra asa entina anarenana nyreny zavatra rehetrarehetra reny mihitsiny voalohany indrindra ngamba aloha raha faniriana aloha dia anao matcha zany anao matcha préparation e amiko manokana fa ny joerany hoe tsy afaka monsieur libéré ny joera raha tsy daty fifa satria daty fifa ihany ny tsy afahan'ny club mitazona andro zareo dia amin'izay daty fifa zay mba ino mba tiako hoanararotana hoe mba hoe isy matcha fa ino moa zany ny anjaran'ny mpitatanao no manatanteraka an'iny ho asiny sa tsy asiny satria tena ilaina amin'izao génération hitako zao aloha tena ilaina mila miaraka ry zareo zay ny hitako hoe différence andry zareo sy zay satria mbola jeune kely daholo ry zareo dia mila manampy expérience kely zany rehefa tena rehefa tojo an'le hoe tena hoe tsy afa manoatra zany a dia mila manana an'izay hoe expérience zay hoe ty fotoana irahantsika dia ahoana afahantsika mamoaka zavatra anankiray ohatra ny anay tamin'kany hoe tsy eny e nisy ny préparation be fa nahafahana ny kalife tamin'iny dia fampijery fotsiny dia efa fakafantatra hoe ohatra zao ny ataony tyzay le combinage zay mihitsy mantsy no dia zay nihitako hoe tsy ampy ve aminzareo satria raha za zao tamin'ireny zany tsy dia niarany lalao loatra par exemple tsy dia niarany lalao loatra tamin'ny ohatra zy cité anarana anankiray fotsiny hoe marco ohatra fa mijery ny qualité ohatra ny ahoany ty ban teo amin'ny entraînement sy ny ahoana dia misadapte amin'izay ny ambony terrain rehefa raikitra amin'ny matry azonao ny tiako tena ngamy hoe mila manana an'izay malisy kely zay zany ianao hoe
na tsy miarana ny tia otrozo eny ambony terrain otrozo qualité de jeu antia tia otrozo manana otrozo point fort ny tibante otrozo donc mila misatapy tangana amin'izay zavatra izany dia izay no tiko ezahan'ny mpilalao amin'izao fotoana izao izany rehefa tsy ampy izay fotoana izay dia mila hoe rehefa eny amin'ny entraînement dia tsy hoe manao entraînement fotsiny fa mila mandinika ohatrany ahoana ny qualité an'ity namanako miaraka amiko ity ohatrany ahoana ity dia mba miezaka misatapy tangana amin'izay ilaina ihany mantsy ny resantsika teknika marina hoe tsy mihitra teknika molida fa tsika tena hijery ny oava mihitsy an'izany tsaroko ny baolina maty ny iamada tany amin'ny kanina nge baolina avy any aminao zay saika ohatrany ho driblenao ilay izy no mipetafa an'la ry tamika irezoma ohatra nety aloha ilay izy a tsy fantatro reny zany zavatra ohatraohatra ireny tsy fantatro tamin'iny aloha de lay araka ny teneniko anao teo hoe namitaka an'la bany a dia jereko za fantatro ny qualité an' ibrahima mandaka baoly ibrahima tongatojanonako dia zay satria izy koa amin'ny bonne position an'la izy hoe satria saika hitifitra moa za tamin'iny dia to dia ny reflexako voalohany hoe ibrahima bien positionneko noho izahako hitanao mandeangana zany la réflexion anao dia to dia janona tamika dia izy nandaka la izy dia iny moa maty la izy dia ohatraohatra zay zany hoe mila misadapta aingana zany aty amin'ny niveau équipe pirenena rehefa ohatra ireny fa raha fijerena an'la lalao aloha tsy tena mbola mipetraka asa attaque placé ve no mila travaillena ve sany resaka contre raha ny fahitany polidana satria nareo koa anisan'ny génération contre attaque koa nareo tamikanina ny aingy taty amin'ny savaranandro aloha anisan'ny tena tsara be ireny ary mbola nahitana zany tamikany reny mbola matin'ny carolus ny tariny reny moa misy an'ireny contre attaque ireny tamin'ny lalao voalohany a zay ny tena koa attaque placé ve no tokony ho travaillena tsika koa amin'izao fotoana zao zany tsy mbola misy an'ilay onze majeur zany bolida ohatra karazany manao rotation be ihany zany tao anatin'iny lalao anankiroa iny sa tena hoe entina anomanana ny fifanitranana ho avy no atao zany amin'izao fotoana anomanantsika ny kanina 2023 côte d'ivoire zao sa hoe tena mba misy heritreritra hoe anao zay atafiakatra ihany raha miprojet an'ny tokony ngamba va zay ny antony iverenan'ny mpanazatra nicolas eo hoe ampikalifia antsika any amin'ny kanina de ane côte d'ivoire fa amiko raha za aloha dia mila ny qualité atsika no progressena hoe tena hoe io inona ny qualité atsika tsy manao baolina lavalava fa mila mitazom-baolina dia zay ny tokony ifatoatsika bebe kokoa zany any amin'ny fanazaratena satria toko ngamba fa zay ny qualité premier antsika malagasy hatramin'ny taloha hoe mila hoe mitazom-baolina la tiktak ohatra zay dia zay zavatra zay zany tokony hamafisina matetika raha amiko aloha zany fa manana ny vision ny mpanazatra fa zay no mila fokisana an'izay zany any fanazarantena fa ankoatran'izay ihany koa bolida tsy haiko na matsikaritra ianao fa somarymarify ihany koa tsika physiquement atao anatiny reny lalao roa ireny zany raha manoloana ny mpifanandrana tsy fantatro hoe lalao roa zay nditantsika inona no lesoko amin'izay lay atao hoe préparateur fizika atsika zay ihany koa satria somary tena marefo be tsika zany ay tena hitako premier mi-temps tsika natosika fa deuxième mi-temps tsika aloha tamin'ny angola teo hitako letakasarahana fotsiny nyhoe araka nteny hoe niandro sana satria za nahita an'la izy amiko ngamba avyzanana la izy e avyzanana la izy satria déjà aloha zay hitalohany amin'ny entre fanazaratena iny tsy afaka nanao entrainement tao mamasina fa tapaka ny jiro dia nody fotsiny zay a tsy afaka nanao décrassage a dia eo koa moa ny voyage ataon'la voyage la mescale gauche à droite fa bon atao ngamba fa ny équipe pirenena rehetra manao an'izany daholo fa io miankina amin'ny mpilalao ihany io e miankina fanomananao io satria za zao rehefa anomana équipe pirenena zany fantatro ohatrany ahoana ny enjeu an'izany équipe pirenena zany a afrikana ny lalaovako afrikana matanjaka dia mila manana an'izany vision zany ngamba ny mpilalao hoe tsy ohatra ny any eropa any amin'ny club ny any amin'ny équipe national fa ny any amin'ny équipe national zany dia tena resaka fizika mila manana fizika ianao vao miexiste dia varaka ny hitantsika tamin'ny kanina iny hoe raha tsy nanana fizika zay tsy ny afaka hita raha hoe tamin'ny quart de finale tena hita hoe tena reraka zay fizikanaytena matanjaka dia zay zany hoeteknika ko oai raha te efa mahita eropianna kena anao mahita andralahay anatiny tena efa mivoatra zareo dia raha tena hite existe aloha zany aty afrika
de mila manana vigara izay tena teniny mpanazatra sy mpanazatra anisan'ny ankafiso koa eto Madagasikara ity tira sonev izay nitondra ny tany amin'ny koza fa moins de 20 ans izay nahazonay teniny voalohany tamin'izay hoe raha ty existe ianao izy ndeha dia mila manana fizika mila manana fizika dia tena marina tokoa satria azonay ny trofe tamin'izay satria natanjaka izay dia aty Afrika zany aloha eo ny teknika manana teknika daholo fa rehefa tsy matanjaka ianao dia hitatsika ireny ngamba dia mila tena rehefa ho aty izany dia tena mila manomana ratsaina mihitsy hoe mila vonona fizikement fa tsy hitsangatsangana ny an-danana aty anisan'ny nanaitra ny maro tsy mety hoe mampiavaka kely ny erika rahampiasandratana ilay discipline satria rehefa voavoalohany nandray ny ekipa ary izy dia tena gaga ny rehetra hoe iny ty fizika be efa ho telo andro efa atrandro ty a fa akoatran'izay ihany ko a mba ti an-tany zany hoe mbola mitazona n'izay le disiplina napetraky erika rahampiasandratan'izay ve tsika amin'izao fotoana izao a ohatrany ohatra zao le hitanareo le karazana werawera sy directa milohany lalao reny a aiza ho aiza zany ny travail eo amin'ny atao hoe fifantohana lay concentration mihitsiny a fa tsika zao raha mahita to ohatra ny resaka concentration nge no nahafatesana baolina tsika tetsy Mahamasina tamin'ny natonga ny asa sahala farany teo iny a ohatra ny tsy ampy concentration loatra tsika dia maty ny baolina teo Mahamasina rehefa tena manao tombana zany tsika n'la baolina matiny drareo a Angola farany teo iny amiko mety marina ny neny mpanazatra erika rahampiasandratana satria ao anatin'ny ao anatina club na ao anatina ekipa anankiray rehefa tsisy ny discipline dia tsy misavoritaka sy tsy mandeha amin'izay loana fa io miankina amin'ny mpanazatra io inona ny discipline instaurena ao anatin'la barea moa zany resahany eto miankina aminazy io fa izy ny mahafantatra sy mahafantatra mipilalao hoe fa neny mpanazatra anankiray moa zay zany nita mety hoe mila manomana discipline de manisy discipline de miankina amin'ny mpanazatra reo fa bon rehefa zah no mpanazatra eo aloha de manao ny za koa ny manana ny argument ko entinao a fa izy no mahafantatra an'izany hoe mila servir fa ampiko manokana ilaina ny discipline ho avy ny baria io 23 bolida mety isy anampy isa ve ny zokiny a zay milalao amin'ny baria zokiny amin'izao fotoana zao oay misy mpilalao avy eto toerana aloha lasany voavita ny regroupement tao amin'neny lehibe de nandeha namonjy teny fa matokana amba amireo jeune ao amin'ny ekipa areo mbola misy afaka tafiditra ao anatin'io fampivondronana io de miankina amin'izay mpitatana ao amin'ny le U23 hoe hiantso anazy ve sa tsiry zareo ary de sorako manokana eto moa zany ny mpitatana ny uificasme nanana an'izay finiavana zay nanisan'ny U23 io satria zay le teneniko anao hoe raha tsisy an'izay finiavana zay tsy nisy tsy ny existe U23 io de isorako lehibe eto ry zareo satria izy eo no ohatrany hoe hoavintsika zany e de mila toanana akory zareo mila toanana akory zareo mila raha maso tsara zany ny fanomanana sy ny regroupement ry zareo afaka manome vaovao momba ny fanomanana sady ny double confrontation amin'ny centrafrique ave bolide androany zay nisany miankina be ny mety hoavin'ny barian'ny Madagasikara mihitsiny a fantatritsika ihany koa ny lalao zay nataony centrafrique zany a tsy misy firenena afaka amevanina ntsony zany amin'izao fotoana zao ka zay teneko hoe ome vaovao momba zay fanomanana sahady zay a bolide marina nanao tsisy firenena azo amevanina ntsony aty afrika centrafrique ao mali tsy centrafrique androany ntsony araka ny fivoriana nataonay staff moa zany vitany matra iny de mpanazatra nicolas no mipropose hoe cap vert vonnanao lalao ara-piralahiana atsika ny luxembourg ny matra ny atao amin'ny fenêtre fifa de miankina amin'izay fahataterahana io ihany fa zay no miproposeny zany satria efa manana an'izay contacte zay izy de voilà de ny amo miaviako miproposeko tamin'zareo hoe mba raisiny melo ray volana melo zany a le mpilalao eto satria izy avy eto toerana alohan'ny regroupement mba raisiny ray volana melo le mpilalao eto toerana mba hahafahany mampipitany hoe inona tokoa taktika sy teknika tia no
tino apetraka amin'ny ampitany amin'ireo mpilalao ireo zany mba tsy ho surpris tsony ireo zandrikely ireo rehefa tonga any amin'nyireo groupement hoe vary inona marina ny detavin'ity mpanazatra ity fa mba ohatrany hoe mba raisin'ny tanàna miloa zany hoe ny ray volana anina dia amin'izay mba tonga de efa mba tonga any amin'ireo groupement zany tsy mbo voahitaty hoe inona zany fa to de efa mba fa dans le bain zany le avy eto an-toerana mba rehefa tonga hiatrika an'le regroupement de amin'ny akapobeny a raha ohatra ka tena hoe bolida izy tena andresako fa tsy bolida le staffy na bolida le tompona andraikitra amin'izao fotoana zao manana fanantenana ve ianao ho an'ny kanina 2023 ho atao ho an'ny côte d'ivoire oui manana fanantenana fa miankina amin'ny finiavan'ny mpilalao hoe tena vonona any andresy ve satria mila mahafaty baolina aloha tsika vao mahakalifie fa za manam-pinoana amin'ilay confrontation anankiroa amin'ny centre afrika io fa mila pirey tsara tsika zay ny mahakasika ny namaranantsika ny ady hevitra sy mamaraparantsika tena iresaka kely ny vola kitra amin'ny akapobeany fotsiny a raha sitraka ao bolida inona no tsy ampy a sy mila amboarina amin'ny baolina kitra eto madagasikara eto ny lafin'ny teknika na ny fitantanana rafitra io le hoe fédération ve manao ahoana ihany ko ny fahitanao andreo mpitantana fédération izay tsy ny fanaraka zany ka azo lazaina mihitsy hoe nampitsoka tanteraka ny tontolo ny baolina kitra izay saika nitarika asakana mifoana zany teo amin'ny fiantrehana andreny fifantsanana kanina farany teo zay tsy natafiakatra tsika ireo a ny mety ho fahitanao mihitsiny zany anzay atao hoe tontolony fitantanana mbola kitra eto madagasikara zay misy ady an-trano ve ny fahitanao azy ihany ko sincèrement fahitako anazy aloha oka zay le ady lava amin'ny fédération e satria misy impact be dia be ho atya aminay mpilalao moa zany na za tsy otsoana fa taminay tamin'izay mbola atao di mahita ny ady lava sy fifamaliana atao zany fa oka zay de mba aloha mba manana vision anankiray daholy amin'izay ny mpitantana de ny ampiaka hitondra ny baolina kitra fa tsy aloha ajanona amin'izay zay ho ala ho atao de côté amin'izay zany zay zavatra fifamaliana sy tsy fafakazahoana entre andry zareo ao zay fa aloha mba samy olon-dehibe daholy amin'izay fa aloha mba mitsinjo ny firenena mampandroso ny firenena e bolida ve mahita hoe hidirana politika ny baolina kitra eto madagasikara amiko manokana aloha tsisy idiran'ny politika fa ny ao amin'ny fitondrana manampy ary tena teneniko anao rafa ratsiratsy teo ny fitondrana tsy nisy ny barea fa tena manampy financièrement amin'ny zavatra rehetra mametraka ny mpilalao any amin'ny hôtel tokony ho izy fa manampy fa tsisytsy miteraka fifanitrahana andraikitra sy miteraka tsy fantatro frustration na tsy fantatro amina mpitantana ve ny tranga sala amin'izay izay anisan'ny masarotiny ny fifa sy ny kafya ny fijabany ny politika ao anatin'izay atao hoe fitantanana ny kitra satria fantatrantsika fa association izany fédération ny baolina kitra zany amiko aloha tsy miditra zareo fa ny ataony zareo fotsiny ngamba de manampy e fa après zay any ambadika resaka any ambadika any tsy mbola tsy nahita hoe inona no zavatra nataony zareo fa ny zavatra hitako maso fotsiny aloha de tena manampy anay mpilalao izy surtout financièrement zany hoe mba hoe ho en bonne condition zay manao hoana ny fahitanao an'ireo ekipa pirenena tsy ny baria ekipa a ihany no resako a fa eo ihany ko zany ny U23 zay hiatrika ny fifanitsanany kanina U23 eo ihany ko ny lalao olympika 2024 na ihany ko ny adinitsika ny baria tsanona ihany ko a tsy maintsy resantsika andrasana fantratra ihany ko ny ekipa zandriny sy ny vehivavy zay to tsy misy fifanitsanana ntsony moa ty fifanitsanana nationaly io resaka io a asa efa tsy efa ho taona ray ve zay sa efa taona maromaro mihitsy aza no tsisy tsony zay tokony misy an'izany fandarana asa sy tetibolana tokana ho an'izany zavatra zany le zavatra tokony zavatra existe ao anatin'ny fédération zany hoe vehivavy ny jeune compétition na jeune ny compétition etatoerana compétition na catégorie rehetrarehetra fa de zay le mahatonga ana amin'teny hoe misaotra an'izay manam-piniavana ohatrany hoe le mitarika an'le 23 io fa rehefa tsy anao zany le tompona andraikitra de aloha zay olona mazoto no anao e
Satria zavatra amiko manokana aloha raha mandinika amin'ny fédération rehetrarehetra tokony tsy ho logika mihitsy zany hoe équipe nationale fédération tsy misy compétition ana vehivavy, compétition ana jeune, compétition ana ohatrany hoe catégorie rehetrarehetra zany e, fa tokony misy an'izay de bariashanna tokony de zao de efa manomana tsara ohatrany hoe mba tokony efa hisy tsy haiko roviana ny shanna roviana fa tokony efa mba misy fampivondronana kely na de ataoko hoe deux semaines fotsiny ary na ray volana ahafahany mpanazatra de teny zao mampipita ny hoe inona ny tokony ady hoentiny any, inona ny zavatra avany ampanazatra ho tiano ampitany amin'ny mpilalao. Ny tontolo ny fédération polita tsy haiko ianao na matsikaritra fa misy olana foana ny fifidianana fédération efapolo taona ny maro mihitsy a, inona no mety hososikevitra ao ialana amin'izany a, ekenao ve raha ohatra hoe tsy ireo liga roa amby roapolo plus un moa no eto amintsika tsy ireo irery intsony zany no ho afaka hifidy a, fa ireo tsy fantatro iry velona rehetra zay mety hoe mikirakira ny tontolo ny kitra malagasy ohatra tsy fantatro ny teknisiana, ny mpanazatra, ny mpitsara, ny mpilalao teo aloha, tsy fantatro mpanao gazety ara-panatanjahantena, indrindra moa ireo kluba zay ara-dalàna aloha, misy moa ny kluba ara-dalàna sy mahavita fifaninanana toefa miatra mantsy zany a ny ivelany any raha ohatra hoe tsy teny fotsiny tsika koatra ny komory zao efa mampiatra zavatra ohatra zany, sa inona no mety ho sosikevitry ibolida ialana amin'ity olana amin'ny fifidianana ao amin'ny fédération zay combat foana misy fifidianana averina mampalahelo ohatraohatra zany nytranga misy eto amintsika mantsy ka samy te hitondra daholo any fa amiko androkana mila ovaina aloha sincèrement tena mila ovaina le fifidianany de zay mahatonga an'le ady eo satria samy te hitondra daholo de manao zay moyen rehetrarehetra hoe ty ataoko an'izao ty de mifidy anah ty ataoko an'izao fa mila ovaina le izy inona mety ho sosikevitry polita anaovana mila le araky mila mandray lesona amin'ny olona efa mivony firenena mivoatra antsika hoe ohatra le araky ny proposition le niteneninao teo hoe amin'izay koa mba olona manana finiavana sy olona compétent tsy tena hoe tsy compétent zareo a fa mahalala ny tontolony baolina kitra no ao anatin'le izy zany zayfa manazanatra zany anefa mety fantatry polita hoe inona ny tena tonga ny toerany hoe edivana mafy mihitsy ny tena ny filoan'ny fédération na mety fantatry polity ohatra inona ny vola omeny fifahatsika ve isataona sa risabola ve sa inona ny tena mampatonga ny tena kombaby ohatra zao, inona ny tena tombontsoa avy amin'izy io tsy haiko aloha tsika fédération any aty afrika samy mahazo vola mitovy daholo e fédération amiko magnamo samy mitovy daholo ngamba ny somme mitovy fa mety fantatro zay somme zay mety tena tsy izay aloha tena sincèrement tsy fantatro hoe ohatrinona fa fantatro fotsiny hoe samy mahazo aide daholo ny fédération ampandrosoana amin'ny baolina kitra fa après samy te hiady toerana eo daholo samy te ho lehibe daholo de mety zay ngamba no mahatonga andreo zareo misisika teo ao fa ny akoran'izay tsy haiko hoe inona fa za koa mety hiady eo angamba manaraka manahoana ny fahitanao an'io firafitry ny am'izao io nisy fanapa-kevitra ny raisin'ny FIFA tena nahato tanteraka zany ny filoha arzakara olona io ny filoha alefitra voaloha io napetraka rehefa tafapetraka ny filoha alefitra voaloha to ohatra ny nisy menasy kely tamina raharah afafa tany ambadika tany a mandeha mihitsy ny azany resaka hoe nisy ny pressin nataoko kota hoe milamy ianao de miveriny depuis ohatraohatra zany ny zavatra eny ny mpakafi araha tenina ty bolina kitra de mahafantatra nyzany mikimaky miainga rehetrarehetra ao marina ve zany zavatra any bolita io aloha aferan'zareo fa raha za raha nyfaniriko a tena aloha mba olona vaovao amin'izay fa tsy le ohatrany hatramin'ny firy taona zay ohatraohatra zay foana problème tsy mbola nahita angamba hoe fédération tena hoe tena bien structuré tao amin'ny fédération tao hoe tena tsy nisy problème fa depuis an'ireny kanina ireny de misy problème foana comité de normalisation mitondry zao mitondry de tonga indray ny hoe de misy problème indray fa zao fa raha mba nyfaniriana de mba olona manana structure tsara amin'izay hoe olona mba vaovao tena monde vaovao mihitsy amin'izay ny iainana de mba olona manana mazotsy tena te ampandrosony baolina kitra fa tsy hoe tonga ao de hiady foana le ady mamaika fa tsy mifampandrosona amin'ny baolina kitra inary amara nyfandarantsika hiatrika ny famaranana oranza pro ligue
tompon'akana Madagasikara divisionna voalohany club izay nisy anao teo aloha Jesaya ao amin'ny CFFA andoharany fotsy amin'ny alahady ho avy izao anaram-boninahitra fahantelo izany ho an'ny Jesaya raha ohatra ka tafavoaka mandresy sy taoriana taona valo amby folo sy roa arivo folo sy roa arivo andresy ve ny Jesaya raha ny fahitany bolida azy a ny fahitanao azy a afaka tohananao ihany koa ny hevitrao angamba Bah, samy équipe tiko na ny Jesaya na ny CFFA misy CFFA misy mpanazatra sy akafiziko ty tira sonève Jesaya sy club de cœurako fa iadiny lalao a fa na izany ara tongilana any amin'ny Jesaya ny foko mifandresena zany dia misy somatoky fa andresy ny Jesaya fa bon maresy tsy ompiana andresy tsy akoraina fa samy représente atsika solitena atsika daholo ireo a Et ça me touche, va rassurer une équipe pour toute la zone à t'attirer quand il ou la loi. Où a fait ce vol, Polite? Tiens, faka. Tel pulton a mis toujours un fad. Tu maintiens un fad quoi, lo? Ah, caracarot ça. Fa, il faut manouer un exercice. Ti ambat qui a mandé petit qui a enchaîné. Manam c'est assoitau, mami aide c'est assoitau. Car c'est ni demain soit Polite, c'est ni Louaran, ni il n'a nommé tu un zarapric, na falpapi, na il faut na tonni Polite, tam ni exercice, na mbula atau na anapina. Awan itu saya mesti mencari tiket fasih salam zanvi manawa zanvi nawa manawa wona yang kuni andia tu tiket we mesti turuif sa samiafa se weta nawa anjala mesti mencari tiket jalan rufto joi nama mesti afatau yang kuni anjala tu fanda non fal papi naga apa kau mikon itu saya ngapa di seorang ba disponible arif ba milanar sarewe ba tsy tany saiko eto ny zavatra fitako na dia kely ary fa mba mamezy tratry izay fitako fotsiny a dia eo koa moa ny fifanakalozan-kevitra nataoko tamin'ny mpanazatra tamin'ny zareo ireny dia mameny hevitra ho zareo koa mifanakaiky be amiko ohatran'le nandritra ny za manko manaraka foana rehefa manohatra Jesaya amin'le Orange Pro League de misy tamin'ireny moa misy an'le matcha le retour foana dia mameny aviako amin'zareo ao mifanakalo hevitra amin'ny mpitatana le mpanazatra zay niarany lalao tamiko hoe zao ny zao ny fahitako an'iny lalao iny zaozaozao a dia ahoany dia mifanolo hevitra eo zay farany fantaniko tena farany inona no mety ho etriretiny bolida ho atao efa tonga ny atao hoe fisotrondronono satria misy an'izany koa ty tantara ity satria itony ny asa rehetrarehetra asa hifantoka kokoa any amin'ilay vie familiale ve sa hoe misy projet a tsy fantatro zay eritreretinao non projet ako aloha zany inona nyteneko anao hoe teo iny hoe mianatra aloha zaho ako a dia tsy haiko zay suiteny eo mety hoe mbola metimety raha faniriko dia anampin'ny ekipa pirenena sy club aty Madagasikara ako fa miankina amin'izay mpitondra eo mety amin'ny heritaona misy fédération vaovao mety ilana mety tsy ilana fa mandroso foana ako lalako zany mandroso foana dia io aloha zany le mano le école de foot kely io tiako toanana io tena tiako toanana satria mba tiako isiisy zany ny école de foot eto Madagasikara satria araka filazantsika matetika noavy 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 dia zay koa mba ty zay koa ny afaka homeko an'ny ny ankizy ka tita kely ny akazo manga zany hoe mba mivoaka aveny a dia mba manampy andry zareo mba andi ny lala ny bolida ihany keo satria zany mba fandeha fantatsika hoe avy amin'ireny ny mety ho baria ny orinany sy ho kitany bolina kitra malagasy ao anatin'izany rehetrarehetra zany mankasitraka bolida amin'ny anika toka ty amin'ny farany ty fantaniny ity ny antony dia zao manana loka hafa mihitsy ny bolida mety afaka mba hifampizarana kely ve ohatra ny volo dia tena isaka ny misy lalao io dia manana style volo foana bolida tsy fantatro zay mihitsy le filinina ve a ny akanjo sy nohatra ohatra zany mety mba mahazonao valina ve non za ndreny za jejojezo dia manaraka ny tendance zany any Eropa foana ako hoe inona ndray ny tendance amin'izao fotoana zao dia ohatr'zao dia nenay koa moa zany le resaka fiakanjo ohatrany hoe any monde professionnel ala izy ohatrany hoe cinquante beaucoup e ouais tena ohatrany hoe ohatran' zany zany fiainana any monde professionnel hoe nihitako aloha fa neny joera sa zany tadidiko tsara tamin'izay
pour attirer ces canjou non ces canjou de marque ne nous va non de va afficher les runes non alain les runes canjou non de Anthony Ria Funé de Analand les runes toujours ça dans le monde ni monde professionnel là va c'est que ni club amisien jouera ça dans le fan équipe en andana que tu ouvres ça nous pour les vêtements non canjou de marque non de si voter moi marque va manu akanjo de marque zany tena ohatra ny important le rony any niana de bosy mekanjo tsara ohatra zany volo any koa ohatra any koa da volo ndray indray filina koa zaty miovaova foana ndray amrandana ndray miorongorona volo ndray atoko ohatra ouais ina misy kitan bola kitra tena kafizana polida ve tsy fantatro amintsika ny hoan'ny resaka io izany meto tena mpilalao tiany bolida aty Afrika sy manerana an'izao tontolo izao mihitsy a mety nanam-pandriana hitovy amin'izany olona zany mihitsy any ve bolida ohatra toy ny mpilalao rehetra zay samy manana zay andeha atao hoe fitaratra ankeliny zay tamin'ny mbola tanora aloha Cristiano Ronaldo ny tena tiako hoe après raha mpilalao indray aloha de raha teto toerana aloha makafiziko zany a makafiziko aloha di Romain Métanira sy Ibrahima Mata reo mba akafiziko teto Afrika ndray ohatra mety hoe milalao Afrika anytsika ay milalao ty Afrika amizao akatoka koa misy ty Madagasikara aloha satria zalaika ekipa pirenena atsika de eto ndray miresaka ndray tsika ny Afrika ndray de vao ny sa sy na Champions League koa ve sa hoe maneratany mihitsy non ny mpilalao aty Afrika tsy akafiso any fa tena ohatrany hoe nahatalanjona na ny filalaoany a de Sadio Mané tamin'le nylalao confrontation natao taminazy tatya Madagasikara sy tany Senegal tena variana be mitsery anazy fa tena mahay le ry tena mahay izy oa fanao manerana zao tontolo zao manerana zao tontolo zao mesutosil ouai makasitraka bolida nanaiky nasainy fandarana tamin'ny tiartira misy afatra hoentinao hoan'ny mpanaraka ny fandarana na mety misy zavatra mba homaninao mba tianao resanaka nefa tsy nanontaniko androany de mba meko fotoana kely ianao zao non tsy de misy zavatra homanina be fa misy matoky fa ho kalifientsika manam-pinoana fa ho kalifientsika de miraro soan'ny tsika vahoaka malagasy ami'ity andro fety tya de mirarosoan'ny surtout moa zany ny Orange Pro League amin'io famaranana io de misy matoky fa mbola hivoatra bebe kokoa ny Orange Pro League makasitraka bolida bolida ve mitsy Real TV any ivelany any sa tsy mba manaraka ny manaona fahitan'ny olona ny Real TV any ivelany any na fahitanao anazy za manaraka rediffusion foana rehefa tsy mahatratra an'le directa fa mandefa amin'ny YouTube de mijery ty ohatrany hoe misy fotoana ohatrany hoe samy manque le ohatrany hoe aty Madagasikara de mandefa Real TV moa ny tele hitako tena hoe puissant amin'izao eto Madagasikara de mijery vaovao amin'ny tele mijery vaovao gasy foana de amin'ny alalan'ny Real TV ny jerevako anazy mankasitraka ny antony ametrako an'izay ty fandaratsika ty misy fantaniana eny sa tsy zay any farany de ametrako fantaniana anao zany de na eny na tsy fotsiny voanyteny fa tsy asina fanazavana ok mety sitraka bolida ve ny ametrako an'izany sa tonga de faranatsika fandarana alefao na ino an'le resaka ao teo a mantsy hoe fédération na miady zary mety isy taona iady aho ka na fantaniko hoe bolida ve manana ambition ho filoha amin'ny fédérationna malagasy a ohatran'ray Samuel Eto'o reny ray andro any eny atsia eny mankasitraka bolida misaotra tompoko misaotra Madagasikara isaorantsika rehetrarehetra niaraka taminay tamin'ny TLT mametraka mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoafilma tompoko